Faly miarahaba antsika rehetra, Laura Gasy eto amin'ny Ma Vie de Parent. Manan-janaka anankiroa mianadahy, Nathan ny zokiny 11 taona, dia Maëlys ny zandriny 5 taona. Iza no tiako amin'izy mianadahy? Izay mbola tsy voavaliko mihitsy ilay izy hatramin'izao satria misy antony hitiavako an'ilay anankiray, dia misy antony hitiavako an'ilay anankiray izay mety tsy hitiavako an'ilay anankiray. Mitovy ihany nefa ilay izy na dia samy préféré-ako ary nareo. Alahady angamba satria za manentana fandaharana maraina dia miala ao an-trano amin'ny 5 sasany. Tsy mety an-dry zareo mifoha akory. Miaraka mifoha amin'ny maraina, dia miaraka mikarakara sakafo maraina, dia miaraka mihinana an'iny, dia mifampizara ny fotoana, dia mivoaka ny trano misakafo any ivelany mba tsy hikarakarana ilay sakafo amin'ny atoandro, dia miara-mijery télé ny hariva, dia mba matory aloha ry zareo fa tsy manahirana anà vao matory. Tsy mahazo mampiasa telefaonina na tsy mahazo mijery télé. Tonga dia manaiky izy rehefa tenenina an'izay. Izaho rahateo tsy mikapoka fa tena hoe amin'ny alalan'ireny zavatra kely ireny no anabedesako azy. Mikarataka hozy izy ny gasy dia débrouillard hozy izy ny frantsay. Manao tennis. Hoe raha tsy mikapoka tsy hendry ny zaza, nefa ny amiko tsy tiako raha matahotra anah ny zanako fa manaja anah. Dikan'izany tsy tokony hoe handalo amina herisetra ohatran'izany vao hoe afaka manana autorité ianao. Tsy fiainana tsara kely foana izany reny izany fa tena anisan'ny asa tena mavesatra indrindra eto ambonin'ny tany satria na faly izy na malahelo izy na tezitra izy na ohatry ny ahoana dia hoe tsy maintsy eo foana ianao. Ity aloha dia fahotana mahafatintsika ray aman-dreny fa hoteneniko eto ihany hoe omena an-dry zareo ny telefaonina dia alefa ny wifi dia manao fiainana amin'ny telefaonina sy ny tablette any izy dia amin'iny ianao manana fotoana tsara ery. Toraka voninkazo any renim-pianakaviana mahavita azy mikarakara zaza satria zavatra tsy vita mora izany. Nieritreritra hoe tamin'ny mbola kely tena hoe arahana antsakany sy andavany nefa marina mihitsy ilay izy hoe petits enfants petits problèmes dia mankahery be dia be dia bisous dia bisous daholo izay reny mahery fo rehetra. Mirary soa.